Justine Tsaralamba manolotra ho anao. Zena very havako ya kwezi kwezi tomkaro babe ya. Émission spéciale, ça se dit, bien dit. Tompoko lahy sy tompoko vavy, tonga amin'ny fotoagna izay fagnarahantsika ny fandaharana Ça se dit bien dit na amin'ny page Ça se dit bien dit zegny, amin'ny groupe maro samihafa izay mahazatra antsika ahitagna ity fandaharana ty. Manambahiny antsika niany, tsy azovy zegny fa Basta Lion en personne, le King Anaconda jiaby zegny aby navy amintsika eto hikoragna amintsika, fa maro question napetraka antsika any, fa navy eto lehilahy andeha maly fanontaniagna jiaby zegny. Faly miarahaba ny Basta Lion nagneky ny vahiny atao fandaharana Ça se dit bien dit. Yes, tsika zao fandaharana Ça se dit bien dit, Real Basta Lion, Penes Production, magnambala tsara antsika jiaby. Voalohany, maro te Basta Lion nagnarana Basta, tsy hay zao ma tegna agnarana izy io, Basta sa le King sa Anaconda sa jiaby samy magnafangaro raha ke izy moa te fantatra zay zao marigny ty agnarany Basta Lion. Tena anarako zegny Veloarison Maurizio Loïc. Za teraka ta Majunga. Fa nianatra tao Nosy Be fô. Ya, karaha zegny. Olo baka ia zegny anao raha ohatra ka zegny ny atao, olo baka Nosy Be sa olo baka Majunga? Za boaka Majunga. Yeah. Baka Majunga? Yeah. Inona avy anao safidy hagnano agnarana hoe Basta Lion nefa agnarana Maurizio jiaby zegny agnarana Basta Lion ino safidigny? Yeah, izy io zegny Basta izy italien izy io, mivolagna italien. Aoka. Izy zegny misy deux, misy raha roa zay raha tia ambara. Misy raiky booster, de raiky zay basta, ça suffit. Ya, arakaraka zay. Zay fa zay safidiana fa tsisy anjy manao fa sa misy Tsisy philosophie azy hafa ambadika. Ilay tsy de misy philosophie fa tangy anao kikirin'ny lion zay anao tsy maintsy mivolagna basy eky. Yeah. Karaha zay le inspire anaka aminany io zegny. Misy olo zay magnontany hoe tahiany tegna ny navian'i Basta hoe lasa ho mpihira. Lasa mpihira anao. Efa nisy tagnaty fianakaviagnanao lasa mpihira sa hoe anao fony niditra studio tsikelikely ndraiky lasa nalaza lasa mpihira? Ya, papako musicien. Papako musicien izy. Musicien tamin'ino ino soma? Izy zegny mercenaire. Izy tsy araiky amin'olo araiky fô fa izy mercenaire. Soma gitara izy, rythmique. Manakory ny cursus universitaire na ny lekôly izay farany nandianan'i Basta taloha nidirana tamin'ny musique? Za zay terminale. Ya. Teo nijanona dia niditra amin'ny tontolon'ny lamozika amizay. Za nidriky son. Hoe za zay tsy nanampoy za andeha halaza zay tegna marina. C'est grâce à Rijady fôtony hitanao le morceau-nay za ialahy e. Ya. Iny zegny son nataoko, tsy ambarako tsy andeha halaza fa ambarako karaha io fô. Ya, za tamin'iny seconde. Seconde Takobara. Zegny fandehany zegny grâce à Rijady. Za seconde za nagnano morceau ta Nosy Be. Bôkeo za ndeha bazary. Anao misy panier hely amin'ny sisiny eo. Ya. Izy za nagnano morceau io. Ya. Fa anao zao ko hitanao raha iny nalaza tonga de resy lahatra anao fa hihira za Mbola tsy resy lahatra edy e. Ya, mbola za ndraiky fa misy morceau. Fa misy morceau tamin'ny studio, zay boka nisy label taloha. Nisy Clan, MK Plus, Lac Show, maromaro zay tao. Studio-nay ta Maragatsika, tamin'ny DJ West. Ya, DJ West. Zay la famille anaty musique koa. Ya. Izy zegny cousin Rijady. Za fa nihira fa maro morceau-nakà tao. Fa misy manimanà fo follow fa tsy de maro fo koa. Oui, basta. Karakory ny resaka fa manao tokantrano Basta Lion zao ty, fa manan-janaka sa fa maromaro mama misisisy ny fo mihinahinagna raha? Ya, za fiançailles, zay tegna marina. Fa vitako fongia raha jiaby fa i mariage donc tsy ela inchallah. Aia i madame ty? Madame an-tragno. An-tragno, an-tanà ty fô? Ya, zay mipetraka Karakory ny tsy haiko fa misy zaza agny karakory? Mbola. Mbola tsy endriky? Mbo tsy sitraka Andragnahary zay namoaka antsika. Mbola tsy sitraka Zagnahary? Ya. Firy taogno Basta zao ty? Za zo angala 25 ans mois de décembre. 25 ans mois de décembre? Ya. Le 27 décembre. 27 décembre anao 25 ans? Ya. Anaconda. Anaconda, anaconda. Ino anaconda zegny? Misy raha anaconda aminao agny sa ino avy hoe anaconda? Ah, zay zegny resaka anaconda io, io fa tsisy olo tsy mahay raha zegny. Fa izy fo zegny tsy direct nataoko bôtraka be hoe entagna feeling io, azonao? Fa hoe anaconda io resaka sexe manafo izy koa. Ya. Sexe ninao sa fa ninjovy? Ny black. Ny black. Ke ino zegny ampiasanao hoe anaconda, anaconda isaka anao voalohany anao ty voalohany sexe tsika black jiaby io sa ino no tena volagniny raha io? Tant que anao zay, za nagnano hira malandy vonalohany tsy nahazoka amizay boka malandy io. Nandesana anaconda io. Tsô tsy hainy boka entagna andesiko. Entagna ty ato soldat spécial ninao ty anaconda. Tsara vositry. Tsara vositry. Ie. Misy olo mivolagna fa hiran'i Basta Lion tsy natao ho an-jaza loatra hitandregny tononkiran'i Basta Lion. Misy. Manakory ny Misy hevitrinao amizegny? Ya, misy ny tsy haiko fa tsy de maro zegny koa. Ya. Io sa atao safidiananao hoe mangala canal-ny ato plutôt karaha ny ty mba kokoa tia mivolagna raha direct, sexe. Tsy hoe zany fa ile genre ny dancehall fa karaha io e. Genre ny dancehall koa anao tsy mivolagna situation ny people de resaka baby girl pom pom. Ya, avody tsara zegny hoe karaha zay ataonao Jamaïcain. Ya, raha karaha zay. Ah, azafady e. Maro olo mahita hoe Basta isan'ny olo tia featuring miaraka amin'olo. Ino antony safidiananao zegny ndraikindraiky misy firy anaovana featuring zay? Ah, tsy hoe featuring fa manafo zay koa. Le dikan'ny featuring anie ino izy ty, fitambarana, unity. Dikan'izay za tsisy hoe contre amin'ny artiste hafa. Za tsisy malomalo ndraiky zay za neutre amin'ny feeling-nakà koa. Ya. Bôkeo tsy na de zany za tsy andeha hoe tsy kila olo loatra andeha hagnano featuring. Basta koa fa mihira agnaty texte Basta fa tsy fantapantatra volagniny Basta hoe oay zay blablabla. Hey, vao ampodinao raha jiaby anao koa fa magnano musique sa manao agnano show na anao magnano raha ataonao agny hafa koa karazagna raha volagninao avy agny. Sa mbala hira volagninao amin'ny hira ty fô. Araka hainao dikany. Voapodiko raha jiaby raha volagniko. Voapodinao jiaby? Anglais fôgna izy igny. Tsisy raha hoe sarotro fa anglais créole fô izy. Ya, langue jamaïcain. Fa le raha za misaoma agny, voapodiko izy io koa anareo mangataka. Koa tianareo podiko. Fa resaka misaoma agny boka tsara mihiranao mihira direct karaha io. Fa misy Fa resaka show. Fa misy sens-ny ary misy idirany am'lay hirahirainao au moment n'igny le raha sa hoe agnisan'ny hampasiro kazantavin'ny musique fo izy am'zay fotoagna zay? Izy amin'igny boka raha volagniko anie ohatra za zao ndeha hivolagna hoe resaka love hoe oh princesse ah, spécial dédicace pour toi ty zegny hoe alevaninao zegny hoe raha karaha zegny raha volagniko igny. Aminany fo izy io fa hoe juste intro. Ya, interlude. Voilà. Misy fotsiny mahita titre la musique-nao ndraikindraiky karaha toujours hafahafa fogna fiheveran'olo izy. Fa anao mety mivolagna hoe misy fagnazavagna avy entinao amizay. Misy Hoe mety hoe hafahafa karakory? Tsy titre ny hira mahazatra olo. Normal boka. Ya. Fôtony dancehall tsy netsika, tsy fahita aloha. Dancehall koa vao tsy ela nalaza zao. Ya, izy taloha hira ino ma tsy haiko ragiraga baoejy. C'est pas du ragga kony. Dikan'izay ma samban'olo. Ino koa ma rythme ty? Vonalohany hoe olo be mahita azy io rythme jamala. Maro isa vandy. Fa anao tsy mamango aminazy ty? Ah. Fa ino fo raha mba isan'ny dôzidôzin-draha? Za toaka fo giako. Whisky point. Atsimo fi. Taloha ndraiky za fima ny fima. Fima ino? Trop. Za fima poivre, fima sèche, fima nina ekaty, azonao tamin'ny époque. Ia. Ya. Fa d'après zany raha jiaby misy farany. Karaha zay. Amizao fotoagna sy olo magnodidigny anao hono misy araka ny hitan'olo fomba fijerin'olo hoe tiatia miaraka amin'olo fa zokinjoky ny ino i Basta. Mbô tsy voavaly question raiky teo igny. Question ino tsy voavaly? Titre tsy haiko tsy haiko. Ia, titre bon, Voilà. alifasa. Nalaky boka anao. Ia, za fa titre maro. Ia, hoe titre igny zegny tampoko amin'olo misy hoe tsy amy domaine any. C'est pour cela que mahagaga olo. Tsy mahazatra izy. Voilà. Fa izy io kotrohinao isan'andro afo kotroko tsara digniny amalo. Izy io nanjary haindreo. Nanjary tiandreo, nanjary ny raison dancehall à Madagascar. Voilà, raha karaha zay. Ok, magnaraka. Yeah. Ny olo magnodidigny Basta Lion tsy hitan'olo mifôsifôsa hiranao sy anao heverin'olo fa tia olo fa zokinjokin'olo ndraikindraiky miaraka aminareo fôsifôsy aminareo mba tsy volagnana anareo jombilon'olo. Za ndraiky tsary jombilo. Tsy haiko. Alhamdulillah. Mba tsy Alhamdulillah tsary jombilo. Zegny, ino dikany hoe misy antony manokana sa Hoe magnano tegna tiako. Tianareo. Ah, Ah, équipe-nareo. Équipe-nareo miaraka aminareo tsy magnodidigny anao. Ia. Satria namosa fa équipe magnodidigny Basta sy ny tanora miaraka amin'ny Basta Olo ndraikindraiky. jiaby. Ia. Misy tsy haiko, misy olo be jiaby olo magnodidigny zay. Oui, fa maro ny tovolahy miaraka amin'ny fa zokinjoky miaraka akaiky ny Karaha Basta. ataoko zao io. Za boka tsy miaraka amin'olo zokizoky. Zokizoky zay mety volagny zoky ny taogno plus que anao sa Ah, sa za tsy fa misy mba la quarantaine. Miaramiaraka amin'ny ambanimbany taognonaka. Donc anao zao 25 Karaha ans, dikan'izegny 23 ans agny Any. 18 à 20, karakaraha zegny. Fa tsara na jombilo Karaha bava iny ataon'ny za jombilo. tsara. Tsara. Yeah. Ary manao koa fa fijerinao amin'ny Samy kila olo bôka amy business-nany, atsy ndidrika amy business-ny jombilo zay fa Heverinao anao zegny ny timbonao fa business ny jombilo fa io business. Business manafo zao, tsisy olo tsy mahay zegny. Io karaha ataoko mitady vôlana izy ka artiste io, azonao? Misy business any mikotrana koa beka tian'ny mamanany, azonao? Mila misaoma tsara, entagna mila soldat. Io koa maro raha hitadiavana jombilo zay tsy idirako zo, fôtony za tsy voaefandreo koa za nidriky zo. Ah bon? Ok, azao magnano voaefa za zo tsy fahity bonheur, tsy voaefandreo boka ilay ny tiagnano fa ambarako sandra tsy voaefanareo e. Ino mampivolagnanao? Fôtony za mila raha jiaby amy clip américaine ka boka mila vrai e. Tsy menamena, tsy volamena antay io. Ahianareo ndraiky zo. Za mila magnano volamena, voilà. mila raha jiaby no andesinao. Fôtony tsy takandreo zo. Ka zay antony tsy agnanaovanao, anao mitady amin'ny tokony fagnanaovanao izy. Aha. Za mamelogno boka. Anao mamelogno. Ya, io fa amin'ny traditionnel, religionnel. Zay mamelogno. Zay mamelogno magnano. Anao zay tsy mba anao hiasa raha zo tsara. Ya, izy tsy mahazo miasa zafy tagny za mbola don dada. Bon, karakory mba genre magnangy tian'ny Basta, magnangy bebe sopepa zegny sa karakarakory magnangy Magnangy malandy. Malandy koa fa malandy efa tianao na makoa mena na karakory eky. Malandy edy e. Frisé, mahitsoro, métis. Azana. Ya. Za tia magnangy métis. Tsy asitriko zegny. Anao ve Basta manana look mampiavaka anao hoe ty Basta koa magnano ty fa efa Basta zegny? Ya, za ndraiky tsisy look e. Za boka olo tsy misanjisanjy. Anao mahita za milalana. Za tsy misanjy. Za simple fo koa. Ira za mihira ndraiky za masanjy e. E nanaova karaha io za mihira anareo fo. Azonao za za boka zanakan'olo tsisy mahay. Ya, na baba na mama tsisy aminakahy hitanareo io. Azonao aloha fa za mamoaka Safereshan ghetto. Ça fait que misy manafy mahay mihira koa any, jaly tsisy moyen. Base za solotegnandreo. Azonao ny mahay? Karaha zegny. Za solotegnandreo fa misy ndraiky any contre. Azonao aloha raha karaha zegny. Fa virjiny zegny hoe! Azonao? Tsy maintsy misy koa. Na même mpaminany nandeha tamin'ny donia ty ne misy contre fô. Izy mi-porte message-ndragnahary fa misy maro contre. Azonao? Karaha zegny. Karaha zegny fiaignanantsika ty mais alhamdoulilah raha jiaby tampoko. Manana business hafa na asa hafa ankoatra ny lamoziky Basta? Za tsy ankoatra zo io mbola tsisy e. Fa mieritreritra. Musique. Mieritreritra hoe mba Ketriky nakapoka aloha e. Ko amboarako rô mbô ataondreo eritreritry ny jabala zegny. Ko amboarako rô mizaha izy ty, lobakako raka Basta zegny e. Aleo za tsy volagna fa ketriky nakahy zegny loin nentiko. Ya. Memeko kelikely zegny tiako zegny atsika haindro morceau-tsika tsy salegy. Ialako tsiny, za tsy contre salegy fa mba tiako koa zegny ty tondrotondro ty, oro olo be io, tondrotondro ty zegny haindreo andafy any koa fa misy olo mihira koa ne Madagasikara, zao ne africain fa manonga be, azonao? Ya, tsy resaka resaka volagna koa volagna fa misy volagna tsy haintsika mandeha amy trace Afrika ao. Azonao? Comment ça se fait que volagna antsika zay tsy asiagna hajany? Azonao? Azalahy, saky volagna sakalava zay, io tsy ela, io tsy ela andeha trace urbaine izy io, andeha trace Afrika tsendriky. Zay tsy mijery na tsy mila magnano anglais zegny, zay mijery zay zalahy. Zay mila volagna anay koa, misy volagna mandeha amy trace africain, tsy hainay. Ondroa fagna andro azonao? Mandeha fo, zay mandeha any. Ke zay tanjonakahy zay, tiako dancehall gasy mandeha ao koa. Azonao? Ok, d'accord. Ya, voilà. Manakory fahitanao kanto voizin'ny tanora gasy zay voasondrotra amizao ty fahitanao izy? Mihira jiaby. Mahay mihira? Ha, trop. Raha comparena amin'ny anao zegny raha artiste talohaloha zegny, azo aby artiste mba ankafizin'ny Basta e. Ankafiziky artiste ankafiziko zao de maromaro e. Voalohany Elidio. Miala Elidio, Lionel. Lionel, bôkeo koa zao ma zoko konka boka fa tiako normal zegny. Zao koa Jaojoby, Docteur JB, bôkeo amy rapirapy. Richado, manafy tamega jiaby. Bôkeo maro feky jiaby tiako. Raha i artiste ivelan'ny Madagasikara antsika? Ivelany za direct jamaïcain. Ya, jamaïcain jiaby tiako. Ino tianao? Satria zegny zay somary any mangalangala couleur jamaïcain zegny entinao amin'ny Ya, voilà. Firy nareo ray tampo? Zay telo. Jiaby. Zay Jiaby. baba raiky aroy. Za ndraiky anabaviko zay de raiky tsy papa raiky aminay fa mama raiky aminay. Zandry hely zay. Ya. Ireo Nosy Be fa raiky efa mianatra Majunga de Favoazana andalo ty de Saramanda karaha zay. Misy firy anareo agnatin'ny label PNS zany? PNS Production boka zay teo za, Jamatiky, Risia, Judas, Mad Max. Fa reo jiaby io zay efa nialaiala. Anao raiky zay tavela? Mady fa niala, Judas niala, zay tavela ao za, Risia, Jamatiky. Misy tsy fagnarahana ve navian'izay fisintahany sasany zay sa hoe mahatsapa fa ary helatra aloha tsy kisaka fahitanao azy? E kofa fa nahazo elatra boka. Ya, vorogno tsara mibedaka an-tany araiky. Tily kofa mahaleo tegna boka mitily. Fa misy sasany zay misy raha tsy fagnarahana amy contrat, tsy za le boss edy e. Ya, tsy za signé le contrat fa boss reny andafy any. Ya. Fa tsy fanarahan-dreo tany donc. Aha. Basta, ino zegny anao zegny raha ohatra ka tsy magnano musique, ino mba fialamboly mba ankafizinao ohatra? Soma boly foot. Boly Za foot. zao misy match. Anao magnano interview za. Yeah. Misy match ary Nosy Be misoma. Anao zao tokony Ankatso za tokony. Anao baka ino mandeha? Azalahy, Davira Neymar za. Ah, olo jiaby mahay za fa za misoma boly. Jiaby. Mbola hely jiaby fa mahay fa za misoma boly. Basta Lion. Ah, fa firy ex-nao izy io ty tsy haiko magnangy magnontany izy. Asa agnatin'ny ex-nao izy, asa agnatin'ny parmi tsy haiko fa mba fa firy ma ex Basta izy io ty? Compte bô fa tsy haiko. Fa tsy hay. Ok. Anao mbola 25 ans anao zao fa tsy Tsy haiko boka depuis za nianatra boka fa za fa nisy magnangy. Aha. Ko compteko aminao boka anao lany fagnany any. Ah, Jirane, ah, Folane, zay hoe, ah, nampavoly zay hoe koa zay hoe, zay hoe. Azonao? Zay nangalako fiançailles-ko folia, za fixe, za kajo. Eh, misy olona amizay magnontany hoe PNS de ilazaigny hoe Nosy Be. Nosy Be ve dikany PNS sa ino? Zay fanontaniana apetrakan'olo ato hoe Nosy Be ve PNS zay sa ino? PNS io zegny io tsara Nosy Be. PNS zay hafa foeky. Ino? Fa misy olo boka zao ty mivolagna hoe andeha PNS e. PNS misy raha karaha zay ty volagna Nosy Be rô amizay fotoagna zay. Fa ny tegna PNS ino? PNS Production Nosy Sound. Production Nosy Sound. Ya, Nosy Madagascar eto ny île. Ya, dikan'izay zay manaboaka zandry kely jiaby amin'ny île ato ty. Île Madagascar io fa tsy Nosy Be. Voilà. Ke ny jiaby agnatiny boka. Sauf que Nosy Be parmi Madagascar. Voilà. Fa tsy Nosy Be koa fa PNS tsy Nosy Be. Ya. Dika zay diso ny fivolagnan'olo hoe Diso. PNS Zay mampatonga misy artiste hafa any aminay ao. Misy olo boka Tamatave. Exemple ry Judas regny. Reo tsy boka Nosy Be. Raha karaha zay. Fa zay miproduire olo. Io sy io label. Zay miproduire olo. Misy contrat regny ao. Tsy voatery dancehall fo. Ya. Misy magnontany hoe mpifagnino reo sy Rijade. Question fa matetiky miverina tamin'ny Rijade fa nipetraka fa ary baka aty aminao koa hitandresana. Mpifagnino marina reo ndraiky Rijade sa nisy fiarahana sa nisy ino? Tsary nisy e. Zay mihira fo. Mihira fo anareo? Ya. Zay mihira fo. Olo sasany fo ndraiky jerinao ndraiky voriky loha tsy manjary. Ah, mamango rô olo le. Ndraiky shit hohanindreo. Fa tsisy fiarahana e. Mahay Nagnahary. Tsary nisy. Ya. Tsary nisy. Bôkeo Rijade nefa be plus que za. Ya. Non, boka zay boka raha fa izy io ty boka tsy manakana fitiavan'olo ange. Manjary novelas koa raha ty zany. Andeha maha olo bebe naka zany. Avy iny jômbily volagninao io. Tsy voaefa edy za amin'io edy e. Tsy voaefa. Ya. Bon, d'accord. Hira resaka instrumentalinao zay misy magnontany. Anao ve mamorona instrumentalinao sa samy télécharge nin'olo malaza baka andafy agny ono hitingenanao ambony iny na misy modification hely fo ataonao? Io za tsy na misy Davaly ty. Davaly ty manamboatra instrumental. Misy Davaly ty, misy Kiady. Misy zandry Kiady zay boaka Antananarivo eto. Misy Tida Kenny. Kenny boaka Tamatave. Fa anao mbola tsara ny mi-télécharge raha nonona nandeha Misy mi-télécharge riddim. Misy riddim karaha zay Cash Flow maboaka riddim za mi-pose ohatra riddim tiako. Sauf que riddim fanambarako anaty hoe itambarana dikany riddim zegny. Raha koa i nirako niranao. Zay mampatonga hoe love and peace zegny resaka fitiavagna io zegny amy Jamaïcain raha zava-dehibe. Resaka unite koa. Unification, you understand? Yeah, io zay amin'ny culture jamaïcain zava-dehibe fitambarana io. Raha koa zay tiako pozeko zegny, pozenao. Haka koa moa laolo ty koa mihira agnabon'ny instru anakahy ty. Ah, mety tsara e. Ino nampatonga zay, nampatonga riddim. Dikan'ny riddim anie rythme. Fa izy tant qu'izy anglais créole zegny, nanjary riddim. Karaha atao reo français créole. Moi nanjary moins. Azonao no? Raha karaha zegny izy io. Yeah. Ok, Voilà. d'accord. Yeah, man. Misy fiaraha-miasa amin'ny sa mpinamana fotsiny aminareo sy ny ry Rata King sy ny tariny reto? Fiaraha-miasa zay boka tsy nianiany fiaraha-miasanay. Zay samy boaka Nosy Be boka io. Yeah. Ry DJ Life, ino studio nany. Fa zay misy studio koa. Yeah. Aiza iny studio nareo, aiza studio PNS Production. PNS igny zegny nareo anareo spécial. Yeah, voilà. Fa le aty amin'ny Rata King? Ato manafo. Rata King zao koa magnano son amin'ny PNS. Yeah. Basta. Misy vokatra vaovao ve zegny hamiagna mpankafy anao sa manakory iny ketriketriky tato ato? Misy vokatra vaovao. Ya, maro izy ao e. Fa direct clip ao e. Tsisy andalo redo. Ya. Akanjo miparitaka io tsy va. Direct clip io trop. Programme ary ato ato ino programme hoe agna iaby sao makarakory sy ny Za zo tsika miala eto. Za andeha Nosy Be. Boaka Nosy Be manao tour de France. Boaka tour de France manao tour de Sava. Zegny ny programme. Aiza ny tiatianao kokoa? Misy manager mitonga sa anao personnel magnano fiaignananao? Ah, tsara misy manager. Satria? Fôtony raha tsy voadiniko, voadinikinao ke. Reo mahavita mi-coacher. Raha jiaby. Ko i manager marigny. Misy tsy marigny ma izy io? Fa tsy araka andeha hitrôtroko anao mihira kombalahy volagniko. Hitrôtroko isangavy ny mihira kavy. Azonao? Araiky marigny. Araiky marigny tegna manager le olo. Araiky, bôkeo tsara izy olo hainao. Olo fa hainao toetry. Tsy folany bôka amy toetry misy izy any andeha ataonao manager. Io amizay anao fosoka io. Bon, hafatra ny fahasare, hafatra ny olo jiaby zegny mankafy anao na olo mbola tsy mankafy anao nareo fa matoetoetra tsy maharaka raha volagninao, mila mahaizagna hafatra tandrify Yes, hafatra e. Ato ato misy fitoriana ndraiky internationaly tsy ela international io bôka hoe olo tianareo, olo mandeha amy trace urbaine fa tsy ambarako mipetraka andafy agny, fitoriana direct clip direct. Ke maromaro koa clip andeha ataoko ato, zegny e, follow me, ya, areranareo fô za, abonné raha jiaby fa maharaka actualité, ya man. Ka koa anao mitaiza feonao. Misy fitaizana feonao tsy resaka anao fa ty hira fô anao alefalefanao any sa misy fotoagna anao maraindraigny mba mizao raha haniko na zao amboarako feonakahy. Mandeha fonao fa Ya, io boka amin-dragnahary ke, io tsy samy miova. Io namendragnahary za, tsy tokony aty raha fa feo io eo fo. Ya. Hiranao misy fotoagna mba tindregny sa hoe anao tsy any showcase fô ataonao na Misy tindregny. Misy tindregny. Ya. Amin'ny fotoagna karakôry izy tindregny, fotoagna Misy karakôry tindregny magnano showcase? resaka amin'ny festival international reny zany tena. Olo baka indesinao mitendry izy igny? Manafo Nosy Be ao. Ah bon? Manafo maraka riddim jiaby raha jiaby. Ya. Akao boka olo andeha salegy mana andeha mpitendrinao ranakahy tsy mivandravandra e. Io mila manafo anatin'ny domaine iny. Sy tsy anatin'ny domaine de mivandravandra. Ya. Anao olo Majunga sy ry Nosy Be ry. Fa Nosy Be nampalaza za ny tegna marina. Ya, ke anao zao ty zegny aiza tany tegna volagnanao tany baka favianao mipodiko ndraiky satria misy olo mi-insiste amy raha zegny. Anao zegny izy volagna fa baka Majunga anao sa Nosy Be? Tsy haiko boka raha ndeha volagniko amy question-nao zay havako. Ah, ah, Za hainao zao fô. ndeha volagna za boka Nosy Be, olo alifangaro boka Majunga ao. Ya. Ah, tsy manjary zay koa hainao toetry. Toetry sarotro. Voilà. Ke nohony Azonao? zegny, eh. Za zegny tany jiaby faviako mahay e. Ya. Ya, zegny tegna marigny. Anao Samy faviako rô jiaby. Ah, samy tianao. Fa nahaizako nitady vôla, ta Nosy Be. Ya. Nahaizako raha jiaby nampalaza za. Za koa nihira fony ta Majunga tao za tsy nalaza. Sérieux, fôtony ao toetry koa. Maro ny artiste ao, maro artiste mahay mihira ao, fa toetry kembikemby. Zay problème-ntsika ny artiste zao io, tsy asitriko anareo, za tsy nanonona anaran'olo, fa tampoka izy alaza hely, fa de tenendry namany. Misy toetry karaha zay, ialanareo toetry io. Azonao, antsika mila tokony mitambatra araiky, za henjahenjagna aza, henjagna ny tainy iny oa zio. Atsika mila unique e, azonao? Zegny mampatonga antsika tsy mandeha amy Trace Africa mahay, azonao? Atsika tsy uni koa, azonao? Ary Wiz Kaid regny uni amy Davido, azonao? Ino raha mandalo karakory? Aza lah manafinaka, partage e, anao misy public maromaro, partage kiranaka karaha iny hain'olo, ah, atsika hagnano featuring fa anao fa hain'olo, azonao? Karaha zay ataony raha Majunga, maro olo mahay mihira. Fa zay problème tsy resaka manager, tsy resaka producteur, ao maro olo misy vola fa toetry kelikely namagna mbola anaty ghetto fo, mbola mitratratsy fa ty clash edy. Asa mbe ia. Ok, tsara koragna nareo sur koragna jiaby teto, maro ny valiny basta e. Atao fa nareo fanodizy andalagna koa nareo manakizy andalagna. Aza misalasala, maro maro mikaiky za. Za milala aza lahy, aza lahy, aza lahy, vena e. Tsy midéguise. Aza lahy, isan'andro mahay déguise fo. Aza lahy, za karaha ataonareo io fo. Fa io kandranakà. Azonao lera za mikandra re za trop. Azonao, tsisy hoe andeha sitrika amy casquette, casquette teny tainy io. Za mandeha kofa amy lalagna, za mandeha normal. Ke zegny e, ça se dit bien. Bon. Ok rahalahy. Yeah. Merci beaucoup. Misaotra Basta Raino antsika ndraiky ny vahiny tato amin'ny fandaharana antsika ça se dit bien dit naro koragna e. Samy nandry nandray tandrify antsika tamin'ny fagnontaniagna na zegny tokony nampitany hafatra nahavitagny aby ataoko fa afa-po antsika jiaby. Ô tsendriky afa-po leny tsy afa-po ataovanay commentaire za mipody eo ndraiky koa. Mbala avy izy magnaraka hoe ohatra mba tsendriky afa-po antsika. Misaotra antsika jiaby miatrika veloma mandra-pitafa amin'ny herigny anio toujours antsika mitondra artiste hafa koa. Veloma tompoko. Yeah man. Justine Tsaralamba nanolotra ho anao teo. Zena very avako ya kwezi kwezi tomkaro babe. Émission spéciale, ça se dit bien dit.